Anatin'ity fanadihadiana manaraka ity kosa no hanarahantsika ireo fomba fahitan'ny nanatri-maso izay lozam-piarakodia nitranga teny amin'ny fokontanin'Ambohidahy izay. Andao harahantsika izay tati-baovao izay. Ny zavatra tsara zany dia tena bien chargé le tomobile nandeha ary tena tapaka ny frein-ny, ary io zany nandeha mafy mihitsy zany izy no tena marina e. Dia zay no nahatonga anazy, dia taty ambany taty zany izy vao niantsaika nidina, dia le olona taty ambany rehetrarehetra zany maty daholo ny taty ambany. Teo amin'ny tamin'ny 10:10 sasany teo zany le izy nitsanga. Le olona le voadona zany a, nisy mpetsena dia nisy mpivarotra. Tokony tsisy tomobile chargé tokony hidina zany raha ohatra eo amin'ny fandanan'ny olona sy ny tsena. Vilona le chargé midina makaty amin'ny ty fidinana ty zany. Mandeha amin'ny 8 satria mpivarotra daholo ny amin'ireo. Lalana ty fa tsy mba atao hoe sens unique zany ty lalana ty no tena marina e. Tonga hoe tomobile miakatra zany fa tsy tomobile midina. Zay zany eto fonay amin'ity lalana ty, satria eto manko be olona be foana manko zany mandroso ty sy nandroso anazy. Foana zany. Ary ambony ery hafany dia tonga dia ny olona zany morakoraka be, fa izy efa rehetra hoe fahavalo mihitsy zany le izy, dia hoe tafapiray tafapiray ozy ny olona, dia tonga dia nikoroso izy zany niezaka hoe hahitsy ity tany be ity zany hoe ho azoana ny tao, fa tsy voahitsy ny tany izy, fa nahitsy hoe nanao hoe zay ny fandehan'le izy. Dia ny olona maty zany tsy fantatra intsony hoe be da be aloha ny olona maty, nisy mpetsena, nisy mpianatra. Raha manao manokana aloha le izy zany, tokony handray andraikitra le CT sy le mpitondra fahefana, fa ity lalana ity zany a tokony ho atao tsy hisy tomobile intsony zany amin'ity lalana ity. Ny mpivarotra tokony hivarotra ihany, fa ny famehezana an'le hoe tsy tokony hisy tomobile be, camion be ohatran'ireny intsony hidina amin'ity toerana ity, fa efa nisy ange talohan'izao e, efa faty be mikararana koa taty tamin'izay fotoana izay, dia nefa ty ohatran'ny hoe tsisy fiandraisana andraikitra le izy zao, le vahoaka zao lasa sahirana be. Fa mba tokony hisy mpitondra fahefana zany, mba tokony le CST, misy CST nge faritra aty e, tokony mba hijery akaiky an'le zavatra voina misy ohatr'izao. Zao zany, izy zany manana nala vary tery e, dia izy a efa tetsy ambony tetsy io, tsisy sofera mihitsy, efa nitsoaka nitsambikina tery ambony tery io. Ny olona raha tsy nahita intsony hoe misy sofera ve tôbily sa tsisy, fa izy efa tary ambony tary. Ny olona efa hoe ay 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 ay, tapapiray le tôbily zay vao hoe nitaitaitra daholo ny olona, fa efa tery ambony tery ny sofera, tsy teo intsony, efa nitsambikina mihitsy izy.